Wan isiatrin ni lamody sy ny famozonana dia fantatra raha nambaran'ireo matihany amin'ny isiatry ny famozonana stilisma fa tsy ampitra kefa hoentina mifaninana amin'ireo vokatra avy amin'ny firenen-kafa ny vokatra malagasy manana hevitra maro ary mahay mamorona ireo mpamorona malagasy saingy ny hoenti manana sy ny fitaovana ampiasaina azona izay vokatra izay no tsy ampy sy voafetra ary misy fiatraikany amin'ny kalitao an'ny vokatra izany noho izay antony izay no nahatonga ireo tompona andraikitra teo anivon'ny Tany Harena hanatanteraka fifaninanana Entina manasongadina ny fahaiza-manao mpamorona malagasy. Misy araka izany ny fifantenana ny asa tanan'ireo mpamorona ka izay maharesy dia afaka ny ampiseho ireo asa tanany eny anivon'ireo toerana mifandraika amin'izany ao Paris. Ny tanjon'ny Tany Harena dia ny afahana mampiseho ny tena fahaizan'ny malagasy sy ny harena amin'ilay teny entiny moa izany amin'ilay anarana entiny ananantsika any ivelany ka io stilista io izany no anisan'ny acteur anao izay zavatra izay a izany hoe hofanina izy io a homena toromarika izy a amboarina izay zavatra mbola tsy mety a sy hofenona ny banga eo amin'ny fahaizana teknika dizaina sy ny rehetra mba hifanaraka amin'ny zavatra andrasan'ny marché international izany eo amin'ny sehatry ny lamody ka raha tafitantsika izay zavatra izay a dia hoita eo amin'ny botika parisienne ny zavatra ny asa vitany izany hoe tsy izy rery moa izany fa ny fera-miasa izany eo anivon'ny sehatra lamody na ny any izany na ny aty izay izany ny tena tanjana fa ny tanjon'ny Tany Harena voalohany indrindra izany a dia ahafahana mahazo an'ilay atao hoe label de qualité mba hifanaraka amin'ny norma misy any ivelany mba tsy ho lasa kilabao ny zavatra vitantsika eto Madagasikara Enim-bolana no nahareta amin'ny fikarakarana rehetra mahakasika ity fifaninanana ity izay ifandrombonan'ireo matianina malagasy matianina vahiny ka hiara hisalah izy ireo amin'ny fanampiana sy fanomezana fiofanana ary fitaovana izay mpamorona voafantina mba ho vokatra manara-penitra amin'ny sehatra iraisam-pirenena ary mamala ny filan'ny mpanjifa lamody any ivelany no vokatra malagasy azo